Mpifaliana indrindro no iarabako atsika rehetra mianakavy manaraka mivantana ny fandaratsika eto amizao fahitalavitra izao. Ny fiadanan'ny tompony amintsika rehetra re tononoko ny fitahin'Andriamanitra, ny herin'ny fanamasina ary ny fahatsarana avy amin'ny Jesosy Kristy ikorina amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao. Mino sy manantena fa ity androandroany ity dia andro anankiray hoentin'Andriamanitra mpaherezana anao indray amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Ny loahevitra zay ho resantsika eto androany dia hoe aza kivy. Mila tsy kivy ianao amin'ny fiainana. Satria zay no agnisan'ny force lehibe, io no ahafahana mahavita zavatra, io no ahafahana mamaritra ihany koa hoe olona sahala amin'ny ahoana ianao. Mila tsy kivy ianao raha lasina bavy, mitraka, marina hoe mafy ny zavatra lalovana, tsy mora ny fiainana, fa ny sekrety atoroko teo hoe aza kivy. Vavaka ho anao ary vavaka melohany andrenesantsika ny afatr'Andriamanitra. Ray masina tsara indrindro, ndreto zay manatona anao, ndreto zay mivavaka eto anatrehanao, mangataka ny kasiky ny fananao masina, mangataka ny hery lehibe avy aminao, ary angatahako ihany koa Jesosy io ny famelan-keloka, famondram-po amin'ny isambatan'olona, tahinany ny tokantrano, naiza misy olona anankiray manaraka an'izao fandaran'izao, ambarako sady fa libereany amin'ny herin'Andriamanitra, ary tononoko ny fanasitranana ho an'izay rehetra marary. Mandroka am'izao fotoan'izao ny fanaratsy rehetra hiala amin'ny vatan'io, potehiko ny herin'ny maizina satria nisehoana izanak'Andriamanitra dia ny andrava ny asan'ny demonia. Na inona asan'ny demonia eo amin'ny fiainanao zay manaraka, na inona asan'ny demonia zay miasa aminao, ambarako fa rava zany. Manonona am'izao fotoan'izao fanasitranana ho an'izay rehetra mino raiso ny fanasitranana. Raha marary ianao tononoko fa manjavona ny fanaintainana, ny olana rehetra mivaha, tononoko ny accélération valim-bavaka ikorina amin'ny fiainanao amin'ny anara maherin'i Jesosy. Amen. Zay ravagna ny zavatra ho resako anao androany hoe aza kivy. Inona nefa no atonga anao tsy ho kivy? Voalohany indrindra dia ilainao ny fanatrehan'Andriamanitra. Raha eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao, mazava ho azy, tsy kivy zany mihitsy ianao, na ino kidona, na ino kiatra. Fa matetika isika raha lasina bavy, tsy eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Baiboly anefa milaza fa raha misaraka amiko ianareo izy dia tsy mahefa manao na inona na inona. Zany hoe ilaiko, ilainao, ilaitsika ny eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mandrakariva. Tena misaoran'Andriamanitra ianao raha mbola afaka mandre tenin'Andriamanitra sahala am'izao satria Andriamanitra sy ny teniny dia iray ihany. Matozany ianao mbola manana chance, manana fotoana, manana fahafahana afaka miaino an'izao afatra izao. Zao afatra lazaiko anao zao tsy afatra avy amin'ny pasteur David, fa afatra avy amin'Andriamanitra. Noho izany mbola miteny aminao zay Andriamanitra. Ka io fanatrehan'Andriamanitra io dia zavatra réel io. Mihoatra noho ny fisiany zavatra rehetra. Oka zany mba ho tonga saina amin'izany ianao. Raha misy zavatra hitanao fa misy, mihoatra noho io fisiany zavatra io, ny fisian'Andriamanitra, ny presencen'Andriamanitra, naiza ahitana ny atao hoe presencen'Andriamanitra daholo. Raha tianao ianao zany tsy atahotra dia io ny zavatra mila mipetraka. Jerevintsika tsara fa teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra no natonga ny Petera afaka nandeha teny ambony rano. Raha i Petera rery angamba mahafantatra tsara fa mpilalao ranomasina izy, fa tsara mbola nataony teo amin'ny androm-piainany hoe hiala avy ao anaty sambo, hiala avy ao anaty lakana ka andeha ambony rano. Fa noho ny presencen'i Jesosy zay ny fanao fasafasa taminy, jereo fa nisy zavatra zay tsy vitany hatramin'izay lasa vitany. Tanao tsara zany fa ho fanatrehan'Andriamanitra misy zavatra miraculeux zay tsy hay hazavaina. Amin'olona tsy manana fatakarana dia mety misy iteny hoe nanao magie Petera, na nanao an'izao Petera. Nefa ny tena marina dia tena hoe napetraky Jesosy tsara hoe eto dia misy fahagagana. Jerevo koa tamin'ilay mariazy tao Kana, fa satria teo Jesosy rano mangatsiaka afaka novaina ho lasa divay. Nalevina 4 jours Lazarosy, fa noho ny presencen'i Jesosy teo amin'ny toeran'io, jerevo tsara fa navoaka avy ao. Ireo zavatra nampatahotra rehetra, ireo zavatra nampametra-panontaniana rehetra, rehefa nentina teo amin'ny Jesosy, jerevo fa tena tsy takatry ny saina ny zavatra nitranga. Ka eto koa ianao androany, matoa anao manaraka n'ity fandarana ity, manatrika anao Jesosy amin'izao fotoan'izao. Miomana ianao andray valim-bavaka, miomana andray fanasitranana, miomana andray karazana fahagagana zay tsy ampoizina, ary tononoko zany iraikitra amin'ny fiainanao amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy. Amin'ny mampanompon'Andriamanitra azy mitondra ny fanatrehan'Andriamanitra, aoka ho sitrana zay rehetra marary mandre an'izao afatra izao. Tononoko sady koa amin'izao fotoan'izao fiadanam-po hiparitaka ny anatinao any, manomboka anjavony tebotebo io, io endrika fahavesarana ao anatinao io, didiko hiala ao anatinao zany amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy.
mihoatra lavitra no ny fisiany rivotra ny fisian'Andriamanitra satria ny mpamorona de nisy talohany zavatra ny foronina. Andriamanitra ny namorona rivotra mazava ho azy nisy teo alohan'ny rivotra izy. Na ny fiainonao an'izany fotsiny de fa ampy tokony ampahery anao hoe eo aminao ny fanatren'Andriamanitra. Raha miresaka fanatren'Andriamanitra tsika tsy zavatra kely zany. Ndray moa tsika mirehitra hiditra amin'ny fanatren'Andriamanitra kely ndray aloha. Tsy zavatra kely ny fanatren'Andriamanitra fa zavatra goavana satria ny fanatren'Andriamanitra de égale Andriamanitra miasa. Andriamanitra zany tsy anatrinatrika anao zany fotsiny raha tsy efa miasa. Amintsika miteny io zany efa miasa amin'ny fiainanao Andriamanitra, minohy anao. Na de ndeha taoko hoe tsy fantako ary ny probleminao, tsy fantako ny ady atrehinao, minohy anao fa ny fandrenesanao an'izany feoko zany afaka ny ampandresy anao ka ho iaho hoe raiso ny fandresena, raiso ny fanafahana, raiso ny voninahitr'Andriamanitra mba hikorina aminao androany amin'ity androany ity. Ro zavatra eo ravagna mila tsy adinonao isanandro isanandro. Ny atao hoe fanatren'Andriamanitra de Andriamanitra miasa. Raha ianao zay natsapa tena henoko mihitsy androany ny fanatren'Andriamanitra de tadidio fa miasa amin'ny fiainanao zay Andriamanitra. Andriamanitra revagna tsy mba mibalibalady zany ka hoe tsisy atao avy tamin'ny tany misy anazy tany de jerijery anao ny andeha ataony eo fa amin'ny fotoana izy manatrika de miasa izy zay. Tsisy zavatra aina fa tsy miasa. Zay na tonga de Jesosy nilaza hoe ny raiko miasa za koa miasa. Io Andriamanitra io zany miasa, zay ny fomba afantarana azy anankiray zay hoe Andriamanitra miasa. Ka tsy vitan'izay fa rehefa hoe manatrika Andriamanitra de Andriamanitra mihetsika, zay ny maha-Andriamanitra azy. Ao amin'ny tontolo ara-panahy avagna nietsika de midika fiainana. Matoy Andriamanitra nietsika de misy fiainana zay amin'ny toerana, misy fiainana. Amintsika miteny io zany misy fiainana amin'ny tokantrano misy anao io, misy fiainana manaraka anao. Zany mahatonga anao ohatran'ny falifaly, mahatsiaro sambatra satria manomboka miasa aminao zany fiainana zany. Ary za isaka mijoro eto anoloanao nisy fiainana manokana nitaoko tamin'Andriamanitra. Zany hoe za le vy mipetaka atao amin'ny andriamby ka za hitanao io mitondra rivotra, mitondra fahasoavana, mitondra osotra. Ka nizanizy ianao mandrehana zany feoko zany ho tsapanao am'izao minitra segondra itenenantsika zao fa manomboka misy zavatra miampita makany aminao any. Amin'ny anaran'i Jesosy rehetra mino ka samy andray an'izany hery zany amin'ny anara maherin'i Jesosy. Tonomiko amin'ny fiainanao ny osotry ny fanamasina, ameno anao, anjaka ao anatinao ary atonga anao falifaly sy ho miramirana. Satria ny atao hoe présence de Dieu zany de tsy inona fa Dieu en mouvement. Dieu en mouvement. Ka raha mino ny fiasan'ny rivotra ianao de tokony ino lavitra ny fisian'Andriamanitra zay namorona ny rivotra. Raha mino ny fisian'ny rivotra de tokony ino lavitra ny fisian'Andriamanitra zay namorona ny rivotra. Nisy namako zay moa de tena hoe nilaza mihitsy hoe raha nandinika za pasteur ozy tena ohatran'io rivotra io mihitsy izy Andriamanitra. Zany hoe ny toerana rehetra misy rivotra. Totr'izay koa ny toerana rehetra misy an'Andriamanitra. Ary raha vakinao Baiboly na ny amin'ny testamenta taloha na amin'ny testamenta vaovao de milaza foana ary nisy rivotra avy any antsinanana. Tamin'ny fotoana nampisaraka ranomasina mena Andriamanitra tamin'ny andron'i Mosesy de jereo fa nisy resaka rivotra tao. Ary jereo koa tamin'ny famoronana de hoe ary ny fanan'i Jehovah izy namomba tambony rano. Zavatra be tabe ohatr'izay tamin'ny andron'i Ezekiela resaka rivotra nanangana ny taolamaina. Vakio tsara koa na taty amin'ny testamenta vaovao ny fanan'i Jehovah de sahala amin'ny rivotra. Tsy hitanao ny fiaviany nefa hitanao kosa ny fiasany sy ny fiantraikany. Ka eto zany revana amafisiko aminao fa misy Andriamanitra ary miasa Andriamanitra, mahery Andriamanitra, manao zava-magaga Andriamanitra. Indray revana betabe ny olona diso conscient loatra ny amin'ny présence démoniaque. De lasa tsy tonga saina tsony tsika ny amin'ny présence n'Andriamanitra. Mila mba hovana kely Satria misy zao karazan'olona ivavaka izy, voalohany vao manokatra vava izy de mandroka devoly. Tiako milaza aminao fa raha ohatra zany ny fomba fiainanao de lasa conscient loatra ny amin'ny présence démoniaque ianao. Fandana mba mitsaoka n'Andriamanitra, midera n'Andriamanitra, manome voninahitra n'Andriamanitra fa manatrika anao Andriamanitra. Tsy ratsy akory ny mandroka devoly, devoly natao roana, natao hitsakitsahana, fa mila miova kely ny fomba fijerinao raha tianao ianao andresy, raha tianao ianao tsy ho kivy. Tsika ndraindray vao misokatra ny vavantsika ny maraina, roako ny asan'ny démonia, roako ny fanaratsy, mba ndana koa mba midera n'Andriamanitra, ataovy zay mba isaorana ny tompo aloha anomezana voninahitra azy. Nisy fotoana za teto nampatsiahany zany nge, mba imagineo nge raha ohatra hoe nivadinao, foaziny ianao amin'ny roa maraina, mba hitantarany problème. Mety hafahafa ihany zany.
fa au lieu de phase anao am'roa marina tenenao enao série tiako tena mahafinaritra anao ny zavatra nataonao normaly tena tsy mety afaka atao ampoko tanao fa hafa mihitsy ny réaction nao raha ohatra zany ny zavatra mitranga fa nendray riavagna any amintsika vao miresaka de fa problème zany hoe diso conscient loatra ny amin'ny fisiany problème fa tsy mba conscient ny amin'ny présence n'Andriamanitra ampianariny tompo ianao androany tongava saina fa manatrika anao Andriamanitra naiza misy anao na inona zavatra ataonao ro zavatra reo riavagna mba atoroko anao nisy anjely ndray andro nivoaka tao amin'ny Luka 1:19 j'ai tena nilaza mihitsy hoe je me tiens aux yeux devant Dieu je me tiens dans la présence de Dieu tadidio fa nitoeragna rehetra iantsonao ny anaran'Andriamanitra de eo zay Andriamanitra na any amin'ny dosy io na eny amin'ny salon io na amin'ny chambre misy anao io naiza iantsonao n'Andriamanitra de eo zay Andriamanitra eo amin'ny fitoerana rehetra zay mba tsarovana ny anarako izy no anatonako anareo sy itahiko anareo zany hoe raha dikany koa zany antsoina hoe présence de Dieu égale Dieu qui travaille Dieu qui agit miasa manao zavatra mihetsika ary azo tsapahin-tanana reo riavagna mba zavatra toroko ny fanatrehan'Andriamanitra de manomboka amin'ny finoanao ny fisian'Andriamanitra aminao zay zany fanomboagnany hitagno tany ianao ahoana ary pasteur ny afantarako fa manatrika Andriamanitra mifanatrehan'Andriamanitra de manomboka ny amin'ny finoanao ny fisian'Andriamanitra aminao ianao ve mba mino fa misy Andriamanitra aminao manomboka eo ny fanatrehan'Andriamanitra amin'ny fiainanao ny zavatra rehetra zany amin'ny tontolo ara-panahy de tsy maintsy manomboka amin'ny finoana voalaza ny baiboly zany amin'ny Hébreu 11:1 finoana de fatokinany amin'ny zavatra tenaina fanehoana ny zavatra tsita na tsy hitany maso ara fa aseho fa misy izy ary afaka manao zavatra tsy voatery hita zany ny fanatrehan'Andriamanitra fa ny finoanao no mamaritra azy misy ndray olona tena mahita matsapa fa ny tena base zany tena mampirisika hoe inoy ikeo fa mitsika miteny io manatrika anao Andriamanitra tsy voatery riavagna ny zavatra hitany maso ihany vao azo lazaina fa misy de revo tsara fa mbola tsisy amintsika reo nahitany tsinaitsika nefa mino isika fa misy tsinay ao de mba ataovy mihoatra lavitra noho izany ny finoanao fa misy Andriamanitra ao anatinao misy Andriamanitra miaraka aminao ka ny olona tia miresaka makasika an'Andriamanitra matetika de miaina foana amin'ny antsoina hoe fanatrehan'Andriamanitra raha vanao tia miresaka makasika an'Andriamanitra miresaka an'Andriamanitra manatsara zany Andriamanitra zany mankafihany zany hoe fivavahany zany matetika de manatrika anao foana Andriamanitra de revinao tsara fa raha vao olona anankiray te hiditra am'zany atao hoe fanatrehan'Andriamanitra zany de lasa tsy tiany devoly ny olona anankiray te hifandray amin'Andriamanitra halany devoly ka mila mitandrinatsika mila mailotsika antsoy foana ny rano Jesosy andrakotra anao 24h/24 fa io riavagna ny secret io raha tsy teo kivy anao mila ny fanatrehan'Andriamanitra ianao ary io fanatrehan'Andriamanitra io ny mahatonga anao avita zavatra mahagaga ary misy ny antsoina hoe simple présence zany hoe tena mino ianao ny fisiny misy ny antsoina hoe simple présence ao anatin'ny simple présence io dia io le atsika le mivavaka manompo an'Andriamanitra mino ny fiasany makany bazary anao de mino fa eo Andriamanitra fa misy ndray le présence anankiray hoe présence ultime de Dieu itia de natokana ho an'ny olona manana antso manokana natokana ho an'ny olona zay hoe manana mission anankiray sahala amin'ny Abraham iny zao présence ultime iny sahala amin'ny Mosesy présence ultime iny sy ny sisy de eto ihany koa de mila fantanao tsara fa tsy voatery olona rehetra no hoe io fa nahita n'Andriamanitra mivantana nahita roy meny na nahita tsy olona rehetra fa misy olona manana mission sahala amin'ny roneny lava roneny bera velonjanahary de ny nahita ny antsoina hoe présence ultime io dadatoa rakoto zandriny Reine Soalambo regny nahita le présence ultime ary matetika koa ny lehibe nahiraka ohatra salam nataonay zao nasain'ny tompo mitarika amin'ity fiangonana ziona firaisana ity nisy fotoana anankiray zay tena manan-tantara teo amin'ny fiainako natsarovako zany Andriamanitra niresaka tamiko ny teny tamiko hoe pasteur David enao irahako anao zavatra salam zao anao zavatra salam ry zay le hoe présence ultime ka ao anatin'izay ity fanatrehana ty de rara tsy zavatra matetika mitranga ty fa rara ka io matetika misy ny sasany tomany ahita fahitany ahita an'izao hoe rara ty tsy zavatra tonga de olona rehetra satria ity matetika de natokana ho an'ny iraka ary rehefa ity no mitranga de misy fanekena zay tian'Andriamanitra atao ohatra tamin'ny Mosesy
nandonan'le roimemo amin'ny Exodus toko fahatelo. Mosesy revagna tsy nahay teny, de misy zavatra mba tiako tsindrina kely. Satria za teo rehefa eo amin'ny fanatren'Andriamanitra ianao lasa mavita zava-mahagaga. Na zavatra tsy vitanao hatramin'izay lasa vitanao. Za zao lasa nabavy tsara mbola nieritreritra hoe anasitrana olo marary zany. Za mbola tsara nieritreritra zany hoe androka demonia ao anatin'ny olona izany. Fa noho niona tamin'le fanatren'Andriamanitra de lasa vitako zany. Ary lasa mitondra an'izany, lasa natyrako am'izao tsika miteny zao ny manasitrana marary. Lasa natyrako ny mandroka demonia. Lasa natyrako ny manova fiainan'olona satria Jesosy velona ato anatiko. Zay zavatra zay avagna mba tiako ilentiko anatin'ny sainao. Rehefa ianao miona amin'ny fanatren'Andriamanitra io, misy zavatra tsy vitanao, lasa vitanao. Mosesy ho za teo de olona begaye, tsy mahay miresaka, tsy mahay miteny. Fa rehefa niona tamin'Andriamanitra izy de tena nahagaga. Jireo fa satria teo amin'ny fanatren'Andriamanitra izy de vita ny mission. Teo izy nideklare aloha zany tsy mahay mandateny, ahoana ny resako ary de hoy Andriamanitra kalma fotsiny fa alaiko Arona ataoko mpisolo vavanao. Nefa raha vakinao amin'ny Baiboly tsy mbola nisy na indray mandeha raha hoe Arona niteny tany amin'ny Farao zany, fa i Mosesy daholo na vitany zavatra rehetra. Avy taizany secret satria niona teo amin'ny fanatren'Andriamanitra izy. Ho hitanao manomboka androany fa be da be ny zavatra tsy vitanao hatramin'izay fa manomboka ho vitanao satria eto amintsika miteny zao ny fanatren'Andriamanitra iregle ny situationao rehetra, anangana anao, ampandresy anao, tononoko sady zaraiko ho amin'ny fiainanao ny herin'ny fanatren'Andriamanitra. Oka mba hatsapany zany ianao zao amin'ny anara maherin'i Jesosy. Libereko zany onction zany mba hiparitaka makany aminao amin'ny tokantrano misy anao io, amin'ny toerana misy anao io. Yesu ny fanatren'Andriamanitra ahafahanao mandresy, ahafahanao mahita ny voninahitr'Andriamanitra amin'izao minitra, segondra zay iresantsika zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Raha vakinao ny tantara, tsy niteny akory Mosesy, tsy niteny akory Arona, fa i Mosesy ihany no niteny, izy ihany nanao mission. Ka ao anatin'io, jerevitsika tsara fa matetika ny mandravatsika tsy de devoly loatra ny mandravatsika. Tsy olona loatra ny mandravatsika fa ny nofotsika. Ka raha tsy te ho ravo sika, anisan'ny zavatra mila ianaranao ny mifehy ny tenanao. Ka mba manana zany manomboka zao fahitana na hoe vision. Io moa ko anisan'ny problème anankiray io. Andriamanitra efa miaraka amintsika fa atsika tsy manana vision. Zany hoe tsy mba misy programme mazava apetrakatsika amin'ny fiainantsika. Apetrao ny programanao. Tena lazao mihitsy hoe za amin'ity taona ty, anao an'ry, anao an'ity, anao an'zatsy, anao an'zaro. Reo zavatra mila atao. Mila manana fahitana isika revana. Mila mivadika olona ra-panahy am'izay anao sady mandresy an'io nofo benao io. Zay tianao ampifaliana foana amin'ireo karazana zavatra maro samihafa. Be da be amintsika mahafantatra ny tokony ataotsika amin'ny fanompoana ny tompo fa tsy manao. Ao reo zay fa ampafantarina hoe enao io raha vavy, enao io raha lahy, enao io zanako, zao ny zavatra ataonao. Fa ataonao sary tsy fantatra, tsy mahamaiky anao, ary tsy miinteresé anao akory, fa io zavatra ranofo io ihany no mahamaiky anao. De rehefa nefa ny ten'Andriamanitra milaza fa katsao aloha izy ny fanjakako sy ny fahamarinako, de anampiko anao ny zavatra rehetra. Mamaika atsika matetika ny zavatra rehetra, fa tsy mamaika atsika ny hikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra. Eo revagna mila mba hanananao ny antsina hoe fahitana. Tsaroa fa ny olona ranofo mora rava amin'ny fiainana. Andriamanitra tsy nanome vision any Abrahama mihitsy raha tsy nisaraka tamin'ny Lota izy. Zany hoe misy zavatra mila isarahana, misy zavatra mila ialana, misy zavatra mila atsahatra ao ambadika eo lasaina bavy. Za de tsy sasatra mananatra anao, mampatsiahy anao hoe misy zavatra mila ajanonao misy zavatra mila isarahana re olona fotoana zao iovana. Ahitanao am'izay ny voninahitr'Andriamanitra. Jereo fa nisy ady teo amin'ny mpanompony Abrahama sy Lota. Satria Lota de mirepresente olona ranofo. Voaraikitra le ady zay vao tapa-kevitra Abrahama isarahako ty. De ny mbola tsy misy ady aminao. De ny mbola tsy misy korontana. Manapa-hevitra isaraka am'izay mety hoendrika Lota. Io Lota io mety vadin'olo io. I Lota io mety kisipasipagny ambadika io. Io Lota io mety sengisengy io na fampirafesana any amin'ny tsy misy mahita any. Ajanogny fa Lota zany tsy mampandroso. Lota no natonga ny Abrahama tsy nahita vision mihitsy teo amin'ny fiainany. Ny olona anankiray moa koravagna raha mbola misy fahotana feniny, raha mbola misy fahotana fikiriny, misy zavatra jamba mihitsy amin'ny maso io. Miteraka fahajambana ra-panahy. De misy karazan-javatra tsy hitany mihitsy
misy fiainana tsy mivoatra mihitsy, lasa voafetra ny zavatra rehetra ary miaina ao anatina souffrance mangina ny olona tsy mety ampitsahatra ny tany. Ka aoka zany a tsofotany vola azonao ianao, aoka tsofotany zay mety ho arena eny ampelantanana, fa tongava saina fa fandalovana neto ndana mikatsaka ny fanatren'Andriamanitra. Zany rehetrarehetra zany revagna de antoka avokoa atonga anao tsy atahotra. Fa raha mbola tsy izay de lasa feno tahotra sy orooro ny fiainanao, satria ny Baiboly milaza hoe fa fahafatesana no tambiny ota. Raha misy nefa zavatra mampatahotra indrindra de ny fahafatesana. Ka raha ny olona zay mahatahotra lava, tsy lavitra azy zay ny fahafatesana. Tahiny tompo manokana ny fiainanao. Ka ny teboka manaraka, raha tianao tsy hanagna tahotra ianao maneke mba ho zahan-toetra. Ekeo ny fizahan-toetra amin'ny fiainanao. Izy regny ravagna matetika mamola volatsika ho amin'ny fahalebiazana, ny fizahan-toetra. Ny olona mandalo fizahan-toetra de egal na olona andeha lavitra, olona hisandratra, olona hita ny fahalebiazana sy ny fahatsaran'Andriamanitra. Tsarovy fa ny vision de agnisan'ny mivizite ny hoavinao ianao, fa tsy midika akory hoe tonga de alefany am'le hoavy. Mitovy amin'ny olona manao trano, ampahitana plan aloha, avadika 3D, 4D sy namany, de zay vao mandeha ny réalisation. Ny vision zany fa no manana, ampahitana anao hoe ry anao. De eo agnelagnelany eo tsy maintsy mandalo fizahan-toetra. Ary ny tena mahafinaritra tsy maintsy mandresy. Ka atoroko anao zay zavatra zay, ekeo ny fitondran'ny tompo, ekeo ny fitarian'ny fanamasina. Ary raha mbola maheno afatra ihany ianao avy amin'Andriamanitra, aza miandry rapitso fa tanteraho androany. Raha misy fananarana voarainao, aza miandry rapitso fa tanteraho androany. Satria Andriamanitra rehefa hiasa tsy miandry rapitso fa na androany ara afaky ny anafaka anao izy. Ho tahiny tompo tsika ry havana aminao fa namelombelona anao zany afatra izany. Mety nampahery anao ary aza misalasala mba miantso ny numéro téléphone 034 43 858 15 034 43 858 15. Reto moa tsika de mba magnafatra anao ho anao zay mila soskevitra, ianao zay mila fampianarana, ianao zay mila lesona manokana na hoe fampaherezana, antsoiny 034 43 858 15. Misy koa fandarantsika amin'ny YouTube ao, raha jerevanao fotsiny hoe Ziona Firaisana, mitapenao amin'ny YouTube Ziona Firaisana, feno karazana fampianarana, azonao arahana daholo zany. Manana koa tsika adresse email ao amin'ny davidrakotonandrasana @gmail.com, davidrakotonandrasana @gmail.com. afaka manoratra am'zany ianao. Ary misy ihany koa ny page Facebook David Rakotonandrasana zay anarahanao an'ity fampianarana ity. Manana koa tsika page Facebook Ziona Firaisana. Ireo rehetrarehetra reo zay rehetra hitanao eto, hitanao agny daholo. Na amin'ny YouTube Ziona Firaisana, amin'ny Facebook Ziona Firaisana, Facebook David Rakotonandrasana, afaka hitanao ny fandarantsika avokoa. Ka ho za hoe mandresy ianao, mahomby ianao, tahin'Andriamanitra ny fiainanao, mitsodranao mba ho ela velona, mba tena ho amin'ny fahatsarana ny fiarahantsika eto. Ny fiangaviana matetika mba apetrako de hoe mba partageo mba zarao amin'ny namany, zay namanao mba fantanao, mba tageo, informeo izy hoe misy an'ity lesona ity indray mba afahany mba migoka ny fahasoavana zay raisinao eto isan'andro. Ho za hoe manaraka antsika ny fahasoavana. Be blessed.